Mivarotra sy manamboatra firavaka volafotsy sy volamena, sahaza ho an'ny rehetra. Manantona ao amin'ny Galerie 9 Tsara Lalàna, Box 8 na Building Complex Ampiflou. Bijouterie Pantsou mividy volamena, téléphone 034 54 816 18 na 033 79 830 63. Mitondra karapanondro. Bijouterie Pantsou, manolotra anao ny Le JT. Sady mijery Le JT no misotro dinamika. Super, il y a tout ce qu'il faut chez Bébé à bord. Passez de joyeuses fêtes de Noël avec les magasins Bébé à bord en suivant Le JT. Jovena, source d'énergie. Vous présente Le JT. Mets-toi, manolotra anao ny Le JT. Mets-toi, liquide vaisselle la misiante, mandarine, citron, pêche miel, ar pomme verte. Ouais. Tolaza mangirana sy malevaka tsara ny volondry. Natura. Sady manitra sy tanora lalandavako kindry, hein? Natura ihany kia. Vokatra Natura, manolotra anao ny Le JT. Sardine efa fampiasantsika amin'ny andavanandro sy ny andro fety ny sardine Julie. Sardine Julie, ça vous donnera toujours envie. Les nouveaux snacks Cricos sont tellement délicieux. Cricos, manolotra anao ny Le JT. Un produit de Chine. Telma, safidy que numéro 1 Malagasy, manolotra anao. Miarava tompoko tonga soa ato anatin'ny fitoanan'ny fampahalalam-baovao ireto ary ny lohatenintsika amin'n'ity takarivan'ny alatsinainy fa 7 ny volana desambra ity. Horaintsika rofitinina amintsika ny adihevitra faharoa izay ny aonan'ny kandida rotonta Marc Ravalomanana sy Andry Rajoel. Na ray fitarainana ny avy ao amin'ny trano printim-pirenena ary miala tsy ho tompona andraikitra amin'ny fisin'ny hosoka tao amin'ny karapanondro sy ny karam-pifidianana. Noraisin'ny filoham-panjakana Rivo Rakotovao tetsy amin'ny lapana Ambohijatovo andranomaraina ny resolotena ny vondrona afrikana raha mitany Lamamra sy ny mpanolotsaina vondron'ny firenena mikiambana Abdoulaye Batili izay iara anaramaso ny fizotry ny fifidianana sy hodinana faharoa. Anivelany kosa olona miisa 20 no naratra mafy noho ny fipoahana mahery vaika nitranga tany Japon. Ny tapany faharoantsika dia hiompana amin'ny fanatanjahantena sy ny zanam-pandaharana maro samihafa izany koa ny vahiny izay ho raisintsika ato anatin'ity fotoana fampahalalam-baovao ity ndao ary hiaran'olotra aminao ny alaunina sy ny actu ny tenako Jerry Edouard. Nozakao anao tetsy amboalohany fa mitanany sain'ny mpanara-baovao ny fiodinana fiahonana faharoa teo amin'ny kandida Ravalomanana Marc sy ny kandida Rajoel Andry. Taradiny ray latsaka ny fanombohan'izany adihevitra izany aloha raha ninoharina tamin'ny fiahonana voalohany. Anton'izay ny mbola nisy ny fifandresen-dahatra teo amin'ny SENI sy ny ORTM ary ireo kandida avy amin'ny isiny amin'ny hisihan'ny mpanatrika avy amin'izy ireo naty. Nisy tamin'ny resolotena mpanara-maso iraisam-pirenena ihany koa no tonga teny anosy saingy tsy tafiditra. Mamitina izany amintsika I Miaso Rojoravaka sy Stéphane Rakotomalala. Manodidina ny tamin'ny 7 no tazanay tetỳ anosy ireo mpiaradiny kandida 5. Tonga ihany koa fotoana vitsy taoriana izay ny mpomba ny kandida 8. Samy nianoany teto anoloan'ny foibeny ORTM ny andry ny fiavian'ny kandida rotonta. Rehefa nitaikany tamin'ny 8 lalatsaka kely, niditra ireo solotena 5 avy amin'ny kandida 5 ary minitra vitsy taoriana izay no tonga ny fiara nitondra ny Marc Ravalomanana. Nanaraka azy ihany koa avy eo I Andry Rajoel sy ireo solotena 5 avy aminy.
Fa isan'ny tsy tafiditra ka nijanona tetỳ ivelan'ny ORTM ny mpisehatra politika toan'ny Raimoranjeva mivady. Takizay ihany koa ireo solotenina ny mpanaramaso avy amin'ny vondrona eropeana sy ny vondrona afrikana. Pas d'observateur, pas d'autre entité que le candidat et 5 personnes, plus un garde du corps. Donc, merci beaucoup pour votre compréhension. Vous partez comme ça, réaction. Putain, on va rentrer chez nous. Bon. Tara adiny iray latsaka vao nanomboka ny ady hevitra mivantana ny fanatrehan'ny kandidat Ravalomanana sy ny kandidat Rajoelina. Anton'izay ny fiovana teo amin'ny lamina napetraky ny CENI izay betsaka no nanakiana. Izay fandaminana natao izay dia ny fantoka indrindra indrindra amin'ny hoe hisy mpanatrika ve sa tsy asiana mpanatrika, ary raha misy mpanatrika dia firy ny isan'ny mpanatrika tokony ho natao, ho alaina sary ve ny mpanatrika. Ny fanazavana amin'ilay fiovana atao hoe indroa na intelo dia tsotra satria tsy maintsy mijery ny zava-misy ary mitandro indrindra ny filaminana. Tamin'ny sivy ora latsaka tanyhoany vao nanomboka ny ady hevitra ny fanatrehan'ireo kandida nompana ny vinam-piaramonin'izy ireo eo amin'ny lafiny politika, isan'izany ny fanendrenan'ny prime ministra. Zaka vovoan'ny repoblika ary olany filohan'ny repoblika dia anaja ny lalam-panorenana manana maro an'izy, zany hoe ny mapara moa zany no manendry ny manolotra ny anaran'ny prime ministra. Takzany ke vena repotora fandomanana sa vandresako teo tamin'ny heriny vaovainy ny lalam-panorenana atao régime présidentiel ka dia ny président manendry ny premier ministra. Tamin'izany tona ngera be indrindra prime ministra roa nandritra ny fito taona sy eo zao isaky ny isataona teo niova foana ny prime ministra. Voankasiky ny lohahevitra ihany koa ny lafin'ny toekarena niresana ny fambolena sy ny fiompiana, ny fampananana asa ary ny fananan-tany. Efa nyteny ary zay le vely rano ataoko fa ho ampitomboana ny velaratany ovolena vary manerana ny Madagasikara. Misy plainina be dia be eto, plainina ny Bekapila ohatra, be dia be ny plainina eto. Ka ny tanjona dia ao anatin'ny dimy taona zay le zavatra afaka refesina mba ampitombontsika ho 100,000 hektara ny velaratany ovolentsika vary. Raha 100,000 hektara ataonao hoe mahazo amin'ny taona voalohany zany tsika mahazo 5 taona l'hektara dia efa 500,000 tonne ane zany. Raha voalazantsika zao fa manafatra vary 300,000 tonne afaka atao tsara zany mamita hoe ao anatin'ny dimy taona dia mba isika indray ny manondrana vary fa tsy manafatra vary tsony avy any ivelany. Anisan'ny ao anatin'ny tetiny bola ho ataoko laharam-pamehana ny fanamboarana na ny ny fantarana na ny fanatsarana an'ireny barage ireny mba ahafahan'ny tatsa mba mampitombo ny vokany. Madagasikara no sopotry ny fambolem-bary vary aty Afrika. Tety andreo afrikana efatra dimapolo isan'ny be aty Afrika fa Madagasikara rery manana. Fa zao ny zavatra tena maika aloha tsy maintsy atao aloha le fametrahana an'ilay tribunal terrien. Tetsika tamin'ny heriny dia ady hevitra be ny laza hoe nalaiko ny tany tany vodialy dia raha izy ny tonga eo dia ho alainy ny tany ray dia midiny loza. Tena loza mihitsy zany vovoaka malagasy. Raha vao tsy ny tompo mihitsy, raha vao ny fokony olona mihitsy, na vao ny tompony tany tsy manana antoka fa hoe ana io dia miraviravy tanana izy. Io zao ny etiky mihitsy la fidèle Razanapiera zay mponinany amin'ilay hoe manakam-bahiny avy any mihitsy orangaty ahoana ny naka ny taninareo taty nazavainy tsara amin'ny atsipriana andritra ny herinandro fa io tany io dia ny compagnie général dia avy eo la sofirame ohatrany zany dia lasany somakodisy dia nataony apely dofa ny lasany diko tena mazava tsara la nytota taratasy raha angatyva tsy zany nankalatra tany zany tany disy be zany dia io tsy maintsy atao ohatrany hoe vitrine mba hahafahana mampiseho ny tantsaha. Dia izay ko no apolisia anazy hoe zao ny fomba fambolo vary tamin'izany tondra teo tamin'ny fitsora arivo dia nanao an'ilay fananana fambolem-bary nisy natratra 10 taona 12 taona raha angaty par hectara mitovy anindra raha japonais. Noho izany zany tsy maintsy motivena ny mpamboly zaza anakatatsaha mahalala tsara ny ilaindra reo fahatary tsara mihitsy hoe inona ny ilainy ny zezika ny masomboly ny rano ahoana ny fehezana azy.
otoizanao ve ny momba ny fiompi mbola misy fanamarinana kely ve fotsiny anazegny amanemo mety diso calendrier angamba ny président Ravalomanana satria tsy sopotra intsony Madagasikara zao fa tamin'ny 1980 tamin'ny androny databetsiranana no sopotra Madagasikara nanondrana vary tany ivelany fa ankehitriny tsika ne manafatra manafatra vary misongadina ihany koa nefa ny lafiny sosialy sy ny kolotsaina ary ny fanatanjahantena fampianarana io zany tena ilaina ary tsika amzao fazoana fa tena tara satria ny fampianarana ny islamy zany zao a fa amin'ny nordiqe iny efa afany azy tsy sena mamerindesina fotsiny ohatran'la makatahaka manao copicole hoe mijinja vary a dia misy mijinja koa sasana mihinana mofa dia mihinana koa tsy ireny fa tena kizy manana créativité ny mpianatra any an-dakilasy matsy atao mitovy daholy fa hoe ny zanaky mipanana sy ny zanaky mantra atao samihafa tsy mety satria na la zanaky mantra lasa mana complexe dia tsy mitovina ny fahinaro ampianarana zay ny mahatonga hoe tsy maintsy averina la blouse na table efa lazanareo azy tsy maintsy amena la kantina mba voky ny akizy tsy mihinakanina reny mandeha mianatra re olona za tena nahita mihitsy otsa mihitsy anya zany ameko an'la skoly milka koa reny amin'ny manaraka io tsy vitan'ny kit skolaira fotsiny fa zany ho ataoko zany ho ataoko lavitra avyro eny noho nataony teo aloha raha resaka kit skolaira atramin'ny crayon de couleur ary mbola afaka piko any na feutre na zay zavatra rehetrarehetra mbola piko boky ihany koa na ny cartable na ny tabli zany afaka ataoko tsara zany tsisy fanampiny avy any ivelany ary a am'za manokana efa mba manao ezaka zay hoe za ty tsy tia mangorona fa tia mizara nytsidihako daolo ny epp rehetrarehetra fa tena otsany foko betsaka ny epp a tsy misy tafo ny fanatsarana ny fotodrafitrasa rehetra aloha laharapamehana ity ndray dia momba ny resaka mifamatotra amin'ny resaka fanatanjahantena ihany a fa le droit de retransmission direct amina télévision misy an'le événement sportif mondial reny zany a de lafo be ampiasan'ny tv miresaka tompoka tena lafo be le izy a de mba fangatahanay zany de ny hoe mba ny fanjakana misy no mibaby sy miandraikitra ny fandoavana ny reny a coupe du monde kanna jeux olympiqua be de be zany reny a tena tsy zaka le izy a nefa ny vahoaka tena mba mitaky ny ahitanany reny mba tahaka ny olombelona rehetra any amin'ny firenekafany inona ny hevitrareo mbo manaiky ve nareo ampiditra zany ao anaty tetibola président Ravalomanana ekeko mihitsy mampiditra zany satria zavatra soa amin'ny voaka zany zay misaotra tompoka ia président Rajela efa kelikely ihany fotoanako fa izahko foizina nareo angamba ny vavolombelona tato joara voajanahary fa tamin'ny andro ny tetezamita de tena zay ny teneniko hoe mila filoam-pirenena tanora ny malagasy mahafantatra ny zavatra ilain'ny tanora mahafantatra ny hitahitapon'ny tanora zay ny teneniko hoe nisy ny mondial complene matre nalefantsika tamin'ny andro ny tetezamita complene matre fa gaga ny taraina ny olona taminy hoe nisy filoam-pirenena lany mbahoaka to fa matitra atsasany ihany no afaka nyjerevan'ny voaka malagasy a za zany de mametoky fa ny matitra rehetrarehetra na io coupe du monde tena ho hitan'ny vahoaka malagasy ray manontolo matitra complet eto amin'ny tv aminy zay ny tokomeko joara voajanahary izay no famitinana iny adihevitra faharoa izay ny ona ny candidat rotonta iny fa noho ny fotoana isika isan'ny noayainy maro talohan'ny fiodinana voalohany ny tsy fahatombana ny lisitry ny mpifidy sy ny tsy fahazoana karaha-pifidianana na ray fitarainana ny avy eo amin'ny vonny trano pirenena izay miala tsy ho tompona andraikitra amin'ny fisin'ny hosoka teo amin'ny karapanondro sy ny karaha-pifidianana taorin'ny fanazavana natao maly nisy sefokotany mijorova volombelona mikasika izany ihany koa androany ny fanaisy ireo fitaraina mikasika ny fisiny karapanondro sy karaha-pifidianana hosoka roa andro tsy ahatonga avy an'ny fifidiana fiodiana faharoa tsy fitoviana rakisa teo amin'ny karaha-pifidianana nampiasaina sy natonta no nanaitra ny teo anivon'ny trano prite nasionaly raha nambarany taleny ka nahatonga azy ireo nanao fanambarana omaly nefa polo isanjato ndreo fokotany teto Madagasikara ihany ko no efa voaprofo fa nampiasana karaha-pifidianana hosoka raha ny fanazavany taleny imprimerie nasionala atrany nanamafy izay tranga izay ny fijoroana vavolombelona nataona sefokotany andro any nandritra ny fampiatsoana mpanao gazety nataon'izy ireo teny tsy adany dianany reto de tsy voatery
hoe tany amin'ny fokontany fa olona tsy fantatra olona tsy hay hoe iza na iza ny tsy fantatra hoe a ty na any amin'ny bureau de vote fa hoe karatra fotsiny omena ary karatra ray ity afaka iverimberenanao ty ary matetika ny zavatra misy eo de tsy ny anaran'olona ray zay voasoratra anatin'ity karatra ty mandeha mifidion fa afaka ohatra hoe na tsy mitondra karapanondro ny tenao de afaka mifidy satria afaka miditra amin'izao fotsiny na tsy misy karapanondro azy tsy mampanota karapanondro fa tsy izay famandriana sy filana avy amin'ny ministeran'ny atitany ihany koa ny imprimerie nationale tsy avy amin'izy ireo ny osoka momba ireo karapanondro raha ny fanamariana avy amin'ny taleny nanomboka ny volana jolay teo no efa naray fitarainana mikasika ny fisian'ireo karapanondro sandoka maromaro kendrena ampiasaina tamin'ny fifidianana ny trano printy nasionaly ho iatrany tomponandraikitra voalohany fitoetsy isan-taona ny filana eo amin'izay taratasy fanamboarana karapanondro izay nahatratra iray tapitrisa nefa ny famandriana nalefa ny ministeran'ny atitany ankoatra ireo osoka ho aniza izany ireo taratasy na karapanondro ireo talohan'ny fifidianana ny imprimerie nationale tamerytaonotsika nanao opération jugement suppletif nisy karapanondro efa menay tamin'izay nanao tsika nisy fipitura ny karapanondro to hitanareo de enjena le izy a nisy 1 million latsaka koa ny menay alohan'ny fifidianana amitsi nefako ny besoinntsika eto madagasikara araka ny tenindreo ao ihany de eo amin'ny 700 000 eo isataona fantaniana mipetraka zany a manahoana ny fizarandreo nyindreo tsy fapako fa ny anahy zany haiko ny anahy atoko fantako fotsiny hoe misy commande ary mazava sara fa de misy hanodikodidresaka mantsy le fanefarany hoe ny commande rehetra ny voakato amin'ny imprimerie nationale de misy taratasy ny zavatra rehetra ny voakato koa de misy taratasy noho izay tsy fampiana taratasy izay hatrany dia mbola eo ampiandrasandreo taratasy vaovao manokana fampiasa amin'ny karapanondro nafarana avy any ivelany ny trano printy nasionaly ny antson'ny fahamailoany rehetra amin'ny tokony ahaizana manavaka ny osoka sy ny tena izy indrindra amin'izay karapanondro izay taratasy fanamarinana tsy maintsy ilaina amin'ny fandatsam-bato ny lehibe ny imprimerie nationale fa eto an-toerana amin'izao fotoana izao nisy olotenany vondrona afrikana raha mitany lamamra sy ny mpanotsaina ny vondrony firenena mikambana abdolahi batidi antondihan'izy ireo ny hanaramaso ny fizotro ny fifidianana amin'izao fiodinana faharoa izao mao fifidianana madio sy mangarahara ary hoekeny rehetra androany no naresan'ny filoham-panjakana rivorakoto vao azo miraharaha tetsy amin'ny lapanambotsoroatra ny solotena ny vondrona afrikana andriamatora tamin'ny lamamra no noraisin'ny filoham-panjakana rivorakoto vao voalohany teto amin'ny lapanambotsiroatra io maraina io ny resaka fifidianana amin'ny akabe no ny fantohan'ny fionana teo amin'ny rotonta ny anaramaso ny fizotry ny fifidianana mandrity fiodinana faharoa ity no isan'ny antondian'ny solotena ny vondrona afrikana nambarany fa zava-dehibe eo amin'ny tantarany madagasikara sy eo anivon'ny vondrona afrikana ary aty afrika amin'ny akabeny mihitsy ny fifidianana izay ataony alarobi izao tanjona raha teo ny isiny ny fifidianana madio sy mangarahara ary ekeny rehetra mba ho antoky ny filaminana eto amin'ny firenena hiatrika ny fifidianana isika dia anisan'ny tanjona lehibe ho antsika anatin'ny vondrona union africaine ny afitana fifidianana zay manaraka ny voavoalaza teo ny safidin'ny vahoaka fifidianana madio a mba anekeny rehetrarehetra zay valy fifidianana eo zay ny zavatra tanjona lehibe zay mahatonga nyretina amantsika mahatonga misy hoe lamamra sy ny hafa tonga eto amin'izao fotoana izao a mba hiaraka hifarimbona amintsika azahoantsika n'izany atsatratsy zany tanjona lehibe zany a eo amin'ny fitantanana ny firenentsika taorian' io dia nandray ihany koa ny mpanolontsain'ny vondron'ny firenena mikambana abdolahi ebaitili ny filoham-panjakana rivorakoto vao fa anaraka ny akon'ny fampielezan-kevitra isika izao
ankoatra ny tetoana lamanga sy ny faritry vakina karatra isan'ny toeranotsy dia ny kandida larana fahadimy amin'nyroapolo marikaravalomanana ny tany antsaranana hoentina amintsika antsary ary ny famaranana ny fampierezan-kevitra izay natao ny kandida ravalomanana alatsinainy 17 desambra andro farany ho an'ny fampelezan-kevitra fiodinana faharoa amin'ny fifidianana filoham-pirenena nitsidika an'andramasina ny kandida fahadimy amby roapolo marika ravalomanana nandalo tany amin'ny faritry vakina karatra ihany koa izy ankoatra ny betafo isan'ny toerana notsidihany ihany koa tany fotsy sy ambatolampy fotoanany tahaka izao anararotana anoroanany olona ny fomba fampiasana ny bulletin ifidianana amin'ny alarobia 17 desambra taorin'ny tetona lamanga sy vakina karatra mitotany amin'ny faritra tsiranana ny dian'ny kandida marika ravalomanana laharana fahadimy amby roapolo androany ihany koa no ny tetezan'ny kandida marika ravalomanana ireo faritra maromaro a teto anivony renivohitra izany sy ny tetya tena anivon'ny fiarahamonina teny a no nahitana azy a ho arahantsika ny sombiny amin'izany sary izany Thank you.
Mikasika n'iny ary dia eto amintsika ihany koa amin'izao takariva izao ary a ny vahintsika Andriamatoa Rakotoasoa Didier avy amin'ny Antoko Tiko i Madagasikara. Miarabanao. Miarabanao Jerry, dia miaraba ny mpanaraka ny Dreamin rehetra amin'izao takariva zao. Ny vahiny tsy voasambana ianao no eto amin'ny logité amin'ity takariva ity, fa androany dia antony manokana no niakaranao satria farany a andro farany androany a amin'ny fampielezan-kevitra maro ihany koa nefa ny zavatra mbola horesahana amin'ity takariva ity. Marina izany jeria androany alatsinainy no faran'ny fampielezan-kevitra. Iverenako kely aloha ilay débat fasafasa ny fanaovan'ny rotonta mali alina zany tao amin'ny televiziona malagasy a. Raha ny sary izay hitantsika teo dia ohatrany hoe mifandanja le izy, fa raha ny ankapobenyla débat no tantaraina amin'ny ankapobeny ho an'ireo rehetra zay nahita dia hita hoe tsy mifandanja la izy a. Ny avaka zany a lay fahamatorana lay trekefa ananany filoha Marc Ravalomanana zay nametraka mazava ny tetikady a hoentiny a ampandrosoana Madagasikara. Tetsy ankilany kosa dia hita ihany a ny mbola mahatanora ny kandida Andry Rajoelina zay ataoko hoe manana avenira politika mety mbola mihiratra ihany any arina any. Mbola tanora izy a ary nisongadina tsapa tao le hoe tsy fampianatra kefa le tsy fahamatorana indraindray ary indrindrindra le tsy fahafehezana ny resaka débat amin'ny ankapobeny aloha ary ny tena hoe politika fampandrosoana amin'ny ankapobeny, fa nisongadina kosa izy tamin'ny fiarovana ny programany izay mamirapiratra moa amin'ny ankapobeny le izy a feno promesse be da be a ary mahatonga ny olona amin'izao fotoana izao maro mieritreritra hoe a ohatra ny lasa mampanofinofy lasa savon-danitra be a le programan'ny kandida numéro 13 a ary tena tsy hita soritra tsy mazava mihitsy a ny lalam-bola entina natanterahana an'izany asa be da be a izay arosony amin'ny vahoaka malagasy hoe ho tanterahany izay. Izay amin'ny ankapobeny no azo amitinana niny débat iny, fa ny tena atongavako jeria sy ho antsika mpanaraka ny televiziona Dreamin amin'izao alina izao dia ny ametraka anapirofo amintsika hoe mandresy ary hibatan'ny fandresena ny kandida Marc Ravalomanana amin'ny alarobia izao. Inona ny antony? Eo aloha la vokatra la débat indrony sesy zay zay a narahany vaoka malagasy ary nahaliana ny rehetrarehetra tsy verenako lavantsony iny. Faharoa, toerana ataoko hoe fotelonjato zany zao no voatetin'ny kandida Marc Ravalomanana nandritra ny fampielezan-kevitra fidinana voalohany sy fiodinana
faharoa nahafahany a nandresy lahatra nampatsiah tamin'ny vahoaka malagasy hoe efa nitondra izy a ary navita asa be dabe dia nametrahany ihany koa hoe mbola hotoizana reny asa efa vita ireny tahadidin'ny olona la asa nataony izay le 5 amby 30 isanjato a tamin'ny fidinana voalohany navita ihany koa ny kandida marakaravalomanana nampatsiah tamin'ny olona hoe raha tsy nisy an'iny fanonganam-panjakana tamin'ny 2009 iny a efa lasa lavitra tsika takzay efa lasa lavitry madagasikara efa atao koa isan'ny firenena androso taty afrika tsika fa ravy zany rehetrarehetra zany a no le fanonganam-panjakana nanazava an'izay tamin'ny olona izy a nanampirofo an'izay izy a ary dia zavatra tsatra hoanany malagasy moa ny natakatra an'izay satria zavatra iainany malagasy ny fahasairanana tadidin'ny olona ny zavatra nitranga rehetrarehetra rava ny fandribalemana rava ny arenany malagasy be dia be ny fahefamividin'ny vahoaka ny tsy totongana rava ihany koa zany a ankoatra ny fampitena maro zany a be da be tsy hitanisa fa ny vahoaka malagasy mihainan'la izy ary mahafantatra tsara an'izay zavatra y nampatsia ny kandida marakaravalomanana ary dia nandray an'izay ny olona mahatadidy an'izay ny olona mandresy ihany koa ny kandida marakaravalomanana satria ny mpifaninana amin'izao jery de hitatsika fa manao fampelezan-kevitra mivoana tena lasa fanosorapotaka fandotoana fivoizana adipoko fandranitana adipoko a izay no misy a ataon'ny an-daniny amin'izao fotoana izao inona mahatonga anareo amin'ny tenan'izay ny gazety izay avoaka ny hevitra zay ahely ao anatin'ny radio zay ampiasaindry zareo le hoe radio mairamanonja iarahan'ny be sy maro mahita zany zavatra zany a resaka adipoko a resaka hoe marakaravalomanana tsy tiandry marakaravalomanana tsy tiandry zany resaka betsaka voizinao tsisy miteny mihitsy hoe marakaravalomanana tamin'ny tondra ka tsy nahavidin'inona tsisy miteny an'izany fa zavatra personnel zavatra tsy miinterese ny vahoaka zany fa ny vahoaka de hoe nitondra marakaravalomanana ny asa ve izy nampety ny fiainan'ny vahoaka malagasy ve izy a de zay no miinterese ny vahoaka atonga ny olona hifidy azy na tsy hifidy azy fa ny problema anzareo de zao ny kandida numéro 13 a dia pirofo ratsy preuve négatif a no hita ny vahoaka malagasy hatramin'izao taminy ilay fanonganam-panjakana tamin'ny 2009 a sy ny krizy sy ny fahasairanana izay zakai ny vahoaka hatramin'izao tsy voafafa mihitsy io ary nanahirana n'andriamantoany rajoela zay somary namelezany foana n'andriamanto marakaravalomana to anatin'le débat hoe ianao koa miverina amin'nylasa foana nefa izy miverina foana ihany koa amin'le zavatra hoe zava-bitany etsetraetsetra zay nataony teo ka zay zavatra zay no lesika ho an'ny kandida numéro 13 de mahatonga azy manao vely rano fa tsy samy tanisa loatra tsy samy teny hoe tsara ho amin'ny asa vitako ary vahoaka malagasy fa miantehitra be izy a amin'ilay fiarovana n'ilay programma arosiny a de miteny hoe tena anao velo rano aminareo fa tena nitanteraka an'io nefa ny vahoaka rehefa olona avy nitondra tahaka ny andro rajoelona sy marakaravalomanana de ny asa vitan'izy ireo aloha no jeren'ny vahoaka ahafahan'ny tsaran'izany a kandida zany a de atonga ny safidiny rehefa av eo satria ny toko fitaka ny velo rano be dabe azo atao fa ny asa vita ny fampitsarana hoy a ny mpanao politika anankiray eto amintsika izay zay zany mahatonga hiteny hoe mandresy a andriamatoa marakaravalomanana ary indrindraindrindra le vaovaoentsika farany teo a le témoignage nataon'ny DG ny imprimerie nationalresaka alabato raha olona matoky tena handresy zany a tsy manomana fraude massive ny ilazako azy a halabato be de be satria manao karapanondro sandoka be de be manao carte électoral be de be ary le ambina carte électoral tamin'ny premier tour iny a de alaindry zareo a de jereny ny anarana de iny anaovan'ny karapanondro sandoka ny DGN imprimerie nationale tsy niteneny teo mola izy a fa nisy nanery izy hoe manaova 500 000 carte d'identité
fa tsy netinanao izy mba ho tianzareo ampiasaina zany a ampifanitsiana amin'ilay carte électorale lefa misy a dia fenoana fotsiny ilay karapanondro dia sandoko iny a dia hoe karapanondro ohatrany hoe vrai zany ilay izy a avy amin'ny imprime national fa ny imprime national efa nazava tsara teo hoe tsy miditra amin'izay zavatra izay zay a dia misy io zavatra io tsy valapatra any amin'izay eto fa misy an'ilay fandaharana zay iarahan'ny televiziona maromaro a any amin'ny amin'ny valo sasany mahery any hoany a dia any isika mahita ny fanazavana amin'ny antsipiriny mikasika an'io a resaka halabato a efa natao tamin'ny premier tour a ary kasaina mbola atao ihany koa amin'izao deuxième tour zao a atao lehibe ilay izy ka zay ngamba anao maranako azy jery hoe mandresy zany rehetrarehetra zany a manaporofo a fa mandresy a ny candidat maro karavaly manana ary ho anareo zay misalasala dia mazava ny safidy a mazava ny lalana fantatry fa manana an'izay comportement zay ny électorat indécis na ny velona io eto amintsika hoe izany mandresy dia mibalansa makany izy ianareo zay mbola mihenoheno mitady ny safidy tsara dia misafidy ny fandrosoana anareo ny fandrosoana tena izy a ary a dia miaraka amin'ny marokaravaly manana satria izy no andresy amin'ny fifidianana io tsotra didie sotra betsaka tamin'izay fanazavana noetinao izay a anoy ny fotoana isika mialohan'ny hijerevantsika ny akon'ny fampelezan-kevitra ny candidat Andry Rajoelina kosa dia andao aloha isentoa ao anatin'ny dokam-barotra isika iverineto afaka fotoana foy On m'a dit que les moustiques se planquaient chez toi. Et tu prétends être le meilleur tueur du rayon? Non, mais les moustiques m'ont complètement submergé, mon frère. Je n'arrive même plus à les tuer. Et les gens disent que je sens pas bon. Pitié, aide-moi, aide-les. Pas de panique. Oro, double action. Spray insecticide est là, le plus efficace de tout l'univers. Oro, double action. Éliminez les insectes. Rafraîchis votre maison. Lasa mangirana tsy malefaka tsara ny volondry natura sady manitra sy tanora lalandava koky indri a natura ihany kia natura ane mora ampiasainae natura shampoing vita avy amin'ny huile de karité sy zavoka ny anasako ny voloko dia avy eo nosora crème coiffante mba hampalefaka sy hampamandona azy ngaza ihany natura huile de beauté manamandona sy miaro ny fahaterany oditro natura huile coco voafantina misy fofona olive ary natura huile coco amontos manala avizahanana natura hitany amin'ny varotra rehetra mahazatra anao ny shampoing huile coco olive dia misy fonosana 7 mililitre ary 16 mililitre Les nouveaux snacks Cricos sont tellement délicieux, croustillants et si bons. Cricos. Disponible pour votre plaisir en saveur fromage, crème oignon, ketchup et sweet thai chili. Cricos, complètement craquant. Un produit de Chine. Goûti Manuel Tano. Gaufrette en crème. Avieux Miss Crème. Des gaufrettes rendez. Voilà pina crème. Des gaufrettes réparades, mais carrément kiri. Smith Miojani. Figo, Figo en Goûti. Nice à nice. Un tonalec. Voilà, pizza que crème à ce gaufrette coucou. Il faut nous en aller, bébé, frigo. Le gaufrette tic ou une jean. Envie d'une bonne zatoiriage et une zatoiriage. Goûti tous les plaisirs de la vie. Mais ça va pas bon, Jay? On attend le lavage qui rit un que vise nous. Ni lavage qui rit, vovo. Ils aient fait B calcium à ce vitamine. Am soft on zo. Dimbo la mienne faire un Jay. Il a une qui s'en fait que ça n'a pas d'un assain. Et fanan le bébé en tuage. Matsiro sy mampazotomana foana mba ho fafinareo tamin'ny mpianakavy lavage kery ho finaritra ny tontolo andrinao des jeux pour
pour retrouver des moments cultes de Bob l'éponge. Là, pour nous les amateurs de nerfs, jeux de tir et nerfs rebelles spécial film. Tout est rayon spécial Lego, des jeux de construction pour élever des enfants, des jeux créatifs, kits et coffrets, pâte à modeler Play-Doh, sans oublier les ateliers de création bougie, perles et encore d'autres. Oui, appel vers tous les opérateurs. Oui, appel à l'international inclus. Oui, mes SMS, je ne les compte plus. Et oui, l'internet à la vitesse 4G. 0,5 arrières par seconde vers FAF et Club First. Un arrière vers Telma et 3 arrières vers les autres opérateurs. Vous aussi, soyez First. À partir de 10 000 arrières, First Premium. Et découvrez toute la gamme First sur www.telma.mg ou rendez-vous en Telma Shop. Telma, ça feed que numéro 1 Malagasy. Envie de travailler dans les métiers de la beauté? Choisissez Charmel Formation, institut de formation professionnelle de coiffure, d'esthétique et de haute couture. Agréé par l'État, Charmel Formation vous propose des formations qualifiantes et performantes de coiffure, d'esthétique et de haute couture. Ne cherchez plus ailleurs. Charmel Formation est l'école qui vous convient. Renseignements et inscriptions tous les jours. Charmel Beauté, en Passapi, l'école de la mode de nos jours. Apprendre, c'est réussir. لما بيك مرنت سميتي رفيسن ماتيز بيك إسانان tes lèvres d'une couleur ultra osée, ultra matte. Découvre Super Stay Matte Ink de Maybelline New York. Une formule liquide ultra matte, ultra saturée, qui résiste jusqu'à 16 heures. Mon mat à toute épreuve. Super Stay Matte Ink de Maybelline New York. Make it happen. New York. Ouais, tu as dit que tu as dit que tu as dit que Natura. Sa te mancha sta nura lalandavako kinji, hein? Natura yani kia. Natura ne mura pesaine. Natura shampoing, vita vam huile de karité savkana na sakun vulk. Ti aveo, nusura crème coiffante ba pale fakasia pa mandunaz. Gaza yan. Natura huile de beauté, mana mandna simiarun fatera nyud. Natura huile coco voafatan, misfufna olive. Ar natura huile coco amontus, mana lavzanan. Natura, itanem vortcharecha maza chano. Ni shampoing huile coco olive, de misfunusana 7 ml ar 16 ml. Boisson énergisante numéro 1 à Madagascar. De l'énergie à boire.
Isanandro. La route ne sera plus jamais la même avec Jovena. Take me away. Vivez de nouvelles expériences. Faites confiance à la qualité de nos carburants premium. Profitez de nos grands espaces de stationnement. Faites-vous plaisir avec une pause bien méritée dans nos points chauds. Pour votre sécurité et votre confort, de nouveaux services, de nouvelles couleurs, de nouvelles stations. Jovena, source d'énergie. Miavaka fona miaraka amin'ny chinchin vaovao, matsiro sy mikarepoka izany. Misy karazany maro amin'ny tsiro vaovao, ifampizarana amin'ny namana sy ny fianakaviany. Ankafizo ny chinchinanao, miaraka amin'ny finosana vaovao. Chinchin, finosana vaovao, matsiro kokoa, mikarepoka tsara. Chin-chin, Lisa les gourmands, un produit de Chin. Une dose de soleil et attendre le temps qu'il faut pour cueillir le goût. Chez Le Sieur, nous allons récolter votre confiance en allant chercher le meilleur des tomates, là où elles se trouvent, chez eux. Avant de les confier à des mains expertes, chez nous, et vous donner le meilleur du ketchup, chez vous. Et les huiles Le Sieur sont aussi les meilleures. Tonga eto Madagasikara ny beurre Fléchard. Beurre ahosotra ny mofo na andrahoana sakafo. Beurre Fléchard Butler 200 grammes. Allégé 60% doux na demi-sel. Petit normand doux na demi-sel. Mambaba avec chan tiro malefaka. Satria vita amin'ny vokatra natoraly voafantina. Vokatra vita avy amin'ny plante, takidenzo, dia mivarotra mahazatra anao. Beurre Fléchard, mora vidiny efa tsara. Mampavitriky marandregny, soratra vita, ambiasin'ny karakara, soratra vita, mampitambatry olo maro, soratra vita, tsare, soratra vita, mampilendalenda. Margarine jadida. F-A-N-O. If I had it my way, I would take you. Bijouterie Pantsou, vite vous l'amène. Mais varta semana bocha faravaka vous la foot si vous l'amène. Sa aza wandrich. Manatuna omni galerie 9 Tsaralalan, box 8, na building complexe Ampiflou. Bijouterie Pantsou, vite vous l'amène. Téléphone 034 54 816 18, na 033 79 830 63. Bitouja, Karapanouch. Anatin'ny akon'ny fampielezan-kevitra isika ho malalady noho ny safidin'ny kandida larana fahatelo ambin'ny folo Andry Rajoelina anaovana ny faradoboky ny fampielezan-kevitra ho an'ny Antananarivo dia be ny ainga avy tao amin'ny garan'ny Soarano namakivaky ny tanàna Antananarivo faradoboka volomboasary noho ny antsoina izay dia be fanohanana ny kandida larana fahatelo ambin'ny folo izay nietsika avokoa ny boriborintany rehetra teto andrenivohitra. Ialohany niona ny tamin'ny mponina Antananarivo renivohitra dia tonga niara-niombavaka tamin'ireo mpino ny fiangonana protestanta vaovao na ny FPVM dia tsy atanina nandrano ny kandida Andriniriana Rajoelina Mivady niaraka tamin'ireo mpiasa akaiky taminy. Nitaratra ny fahatongavany ny tsinana dion'ireo mpino tao amin'ny FPVM niarahelin'ireto farany tamin'ny nambaran'izy ireo fa fanakatonana ny fiangonana tamin'ny andro ny filoha teo aloha Marikaravalomanana. Tonga marobe ianareo tao amin'ny tiazan-tafiny manasa miaka-mivavaka tsika ary teny aminareo aho hoe raha andriamanitra ary andriamanitra miaraka amintsika tsy misy asakanatsika. Na
Tabarany kandidat lalana fahatelombefolo fa tsy nitena nivelively no anakana ny Malagasy tsy anantona an'Andriamanitra ary vonona ny fanolotanana amin'ireo antokom-pinoana rehetra hahafahana manana vahoaka voataiza ara-pinoana arak'izany tenany. Taorian' izay namonjy ireo mpomba azy teny amin'ny garany Soarano araka ny fotoana efa nyfanomezana ny kandidat Andrajoelina. Diabe namakivaky ny tanàna Antananarivo narahana vahoaka vonona handrotsaka ny vatony. Fa toerana voalohany nanombohan'ny kandidat Rajoelina ny fampielezan-kevitra tamin'ny fiodinana voalohany ny tany Antsiranana, tany Ankohonana nanaovan'ny faradoboka voalohany Androany, ary indro entina amintsika ary ny hafanana nandraisan'ny mponina Antsiranana ny kandidat laharana fahatelo ambin'ny folo. Tetezana ny faritra sasany teto Antananarivo toa ny Sabotsinamena, Ambatolampiamboibao ary Ivato dia niazo ny faritra Antsiranana ny kandidat fahatelo ambin'ny folo. Vahoaka marobe no nitsena ny kandidat Andrajoelina teto Antsiranana, toerana anatanterahany ny faradoboka amin'ny fampielezan-kevitra ho an'ny fifidianana filoham-pirenena fiodinana faharoa. Tamin'ny enora hariva ny kandidat no nikatona teo amin'ny seranam-piaramanidina. Teny amin'ny place Ritz no nitafan'ny kandidat Andrajoelina mivantana tamin'ny vahoaka Antsiranana, toerana izay nanomboan'ny fampielezan-kevitra tamin'ny fiodinana voalohany. Amin'izao ankehitriny izao dia mbola misy hatrany ny fampitana mivantana izay fianan'ny kandidat Andrajoelina amin'ny vahoakan'ny Antsiranana izay. Ilaina ny manangana rafitra ho an'ireo syndika eto Madagasikara hoy ny solotenan'izy ireo Androany, rafitra izay natao ifandiniana ny mahasoa ny tsirairay mba hialana amin'ny grevy isan-karazana. Tamin'ny alalan'ny antso izay nataon'ny solotenan'ireo syndika eto Madagasikara ho an'izay mpiloham-pirenena no nanaovan'izany anjarakoton'ny rainy sy mpiadinina razafindra manana. Anisan'ny mahatonga ny grevy sy ny krizy eto Madagasikara ny tsy fisiana rafitra mazava natao ihainy ny etaetan'ireo orinasa sy ny ministera maro. Vahaolana iray nangatahny syndika ny mpiasa avy amin'ireo orinasa miankina sy tsy miankina amin'ny fanjakana eto Madagasikara ny ananganana izay rafitra izay. Antsoavo an'izay kandidat voafidy filoham-pirenena. Ny rafitra misy amin'izao fotoana izao tsy mametraka an'izay satria raha ohatra ka ty amin'ny fanjakana ny CSFOP dia natao ohatra hoe fakana hevitra fotsiny, formalité fotsiny, fa hafa mihitsy izany atao hoe rafitra mikasika ny dialogue sosialy izany. Kandidat natao hitsinjo ny vahoaka no ilaina ho hiatrany ireto solotena ny syndika ireto. Tokony fampihaino hatrany arak'izany ny kandidat sy ny vahoaka mba tsy hisiny ny disadisa sy ny korotana. Manaraka tsara, any Senegal amin'izao fotoana izao dia efa misy ny atao hoe au conseil pour le dialogue social. Mametraka amin'izany koa ny any Burkina Faso amin'izao fotoana izao, ny any Guinée, aty Afrika rehetrarehetra, satria efa mahafantatra fa io no ahafahana mametraka ny fisorohana ireny
grève izay mitanga taty teo anivon'ny eo anivon'ny firenena ny toeram-piasana ireny. Eo zany nafahana manao le atao hoe négociation collective. Ary izay ny tsy misy teto Madagasikara, zay ngeny natonga ny gitragitra tamin'ny fitondram-panjakana sy ny mpiasa tamin'ireny fitondrana teo aloha ireny. Androany hono anaovan'ireo solotena ny syndika izay fanambarana izay solotena avy amin'ireo orinasa miankina sy tsy miankina amin'ny fanjakana miisa 20 no tonga teny an-toerana. Fampalana antsika ny fitoanany fampalanam-baovao dia ny faminavinana ny toetry ny andro satria ho tsara ny andro amin'ny ankapobeny ao anatin'ny telo andro ho avy ho an'ny eto Antananarivo sy manodidina, hoy ny sampana mpamantatra ny mety ho toetry ny andro. Na izany aza hanorana kosa ny andro any amin'ireo faritra manakaiky ny morotsiraka noho ny fisinan'ilay ala izay izay mitsoka ka mahatonga ny fiovaovan'ny toetry ny andro. Mitatra izany mpiadinina raha zavatra manana hatrany eo amin'ny sarin'ny Anjarakotony Rainy. Afanany eto avoadany ao anatin'ny telo andro avy raha toa ka hitana orana malefaka kosa ny any amorotsiraka atsinana ny iray manontolo ny sampana mpamantatra ny mety ho toetry ny andro. Nisanyizany ny any Menabe sy Melaka ary io faritra hafa. Amin'ny ankapobeny aloha izany a saika any amin'iny faritra andrefana sy avaratra andrefana ny nosy no mitoetra ny oram-baratra. Ny amin'ny faritra sisa zany amin'ny ankapobeny raha ho ato anatin'ny telo andro avy a saika mandrahona vitsy a na mandrahona fotsiny ny toetry ny andro, zany hoe maina zany amin'ny ankapobeny. Dia vokatr'izay zany a mikasika ny amin'ny fifidianana zany a dia saika maina ny andro a manerana ny nosy amin'ny alarobia. Ny ovaova kosa ny toetry ny andro tao anatin'izay fotoana vitsy izay, indraindray mafana izany ary tampoka eo miova mangatsiaka. Anton'izay ny fiforonany ary izay raha ny fanazavany eo anivon'ny meteo hatrany mandina ny 5 ka hatramin'ny 6 degré celsius ny maripanambany indrindra, ho an'ny eto avoatany raha toa ka 7 degré celsius ny ambony indrindra. Misy andia andro ratsy a izay miforona ato amin'ny oseany andianina ato a, zany hoe mbola tsy mahafeny fepetra izy ateto fa any amin'ny alarobiany izy vinavinaina afeny fepetra. Dia vokatry ny fisiny ty andro ratsy miforona ty zany a dia somary mafy kokoa ny fitsokan'ny ala izay, zany hoe rivotra tsy matsinanana manerana ny nosy a. Dia izay zany no miteraka fidinana zany somary mangatsiaka ny andro amin'ny ankapobeny a manerana ny nosy, mangatsiaka kokoa izany. Ny fisiny fiforonana io zany tsy voatery miteraka hoe ho avy ny orana satria arak'izay hoe ny rivotra tsy matsinanana ny somary mihamafy a dia ohatrany hoe anatina situationna régime talizé zany tsika. Tsy mbola fantatra ny mety ho fivoaran'io andro ratsy sy izay miforona io, ho hiatrany ny teknisianna eo anivon'ny meteo any amin'ny volana ambony any kosa vao hiverina isy rotsakorany eto avoatany raha ny vinavina hatrany noho isika ao anatin'ny vanim-potoana ny fahavaratra. Izay ihany koa no entina mamarana ny fotoana amin'ity takariva ity nampandeferintsika ny zanam-pandaharana fanarakintsika mahazatra ao anatin'ny tapany faharofa ho arahantsika amin'ny fotoana mahamety azy avokoa izany a noho ny fisin'ny fandaharana maro samihafa amin'izao famaranana ny fampielezan-kevitra izao. Izany avy hatrany no ndeha ho arahantsika vantany voatapitra ny fotoanan'ny fampalalam-baovao ara-pitso no ifanomezantsika fotoana indray atao anatin'ny le JT mametraka ny veloma mandra-pitafa aminao indray ary. I wanna wish you a Merry Christmas. I wanna wish you a Merry Christmas. I wanna wish you a Merry Christmas from the bottom of my heart. I wanna wish you a Merry Christmas. I wanna wish you a Merry Christmas. I wanna wish you a Merry Christmas from the Telma, safidiko numéro 1 Malagasy, nanolotra ho anao teo. Bijouterie Pantsou, manolotra anao ny Le JT. Les nouveaux snacks Cricos sont tellement délicieux. Cricos, manolotra anao teo. Nettoie, manolotra anao ny Le JT. Nettoie, liquide vaisselle à mise en mandarine, citron, pêche miel, arbre pomme verte. Amin'ny fotoana mamy, amin'ny fotoana mafana, na niaraka amin'ny mpianakavy, ny spaghetti martino, no ilay paty misaraka aminao. Laza mangirana tsy malefaka tsara ny volondry. Natura, sady manitra sy tanora lalandava kokoa indry a. Natura ihany kia. Vokatra Natura, manolotra ho anao ny Le JT.
sady mijery le JT no misotro dinamika. Jovena, source d'énergie. Vous a présenté le JT. Super, il y a tout ce qu'il faut chez Bébé à bord. Passez de joyeuses fêtes de Noël avec les magasins Bébé à bord en suivant le JT.